Salama daholo e! Ny thème izay anaovako famelabelarana androany dia mikasika ny tsy tokony hifanambaniana amin'ny resaka asa na tokony hifanakianana amin'ny resaka asa na koa hifaninanana resaka asa. Misy mizara anankitelo izany ilay zavatra hazavaiko, ny antony mahatonga izay zavatra izay. Satria ny gasy matetika dia matimaty ny titre, le titre hoentina hoe directeur an'izao iny na i an'iny ange commandant am'izao zao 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 e! Fa ny asa tompoko a dia ny épanouissement personnel no zava-dehibe ho an'le olona. Hoe le asa ve mampivelatra ny sainy, le asa ve passionnant, le asa ve mety amin'ny inona moa zany amin'ny mahatsara ny fiainany sa tsia? Satria mety ho inona moa zany mety vola be ny miasa any amin'ny plateforme pétrolier nefa dia tsy mahita vady aman-janaka anatin'ny firy volana sy ohatr'izany. Ka androany zany a dia raisiko ohatra ny ohatra hoe serveur, serveur matetika ambaniana koa. Ka ny antony nandraisako an'ilay serveur satria serveur fantatro sady haiko haiko ilay izy fa be dia be ny ohatra azontsika raisina. Fa omeko ohatra koa nareo raha hoe milaza hoe ah i an'iny conducteur, conducteur de métro parisien. Dia tena matin'olo be amin'izany hoe tena milay be. Raha miteny zany ny olona hoe hoe le ry serveur dia ambany be, fa raha ry zany conducteur dia ohatran'ny hoe ambony be. Nefany an, ho an'izay ao nareo ao Paris dia mba jereo kely ange ny ligne 3 bis Gambetta. 3 bis Gambetta. Dia 3 bis Gambetta io an, angambany 3 minitra angambany avy ery dia maka aty. Dia zany hoe le conducteur an'le métro an, dia mitondra ny métro avy etsy, dia 3 minitra tonga ary, dia mivadika ary amin'ny lohan'le raha, inona moa zany, rame indray dia miverina maka ary. Zay ny ataony an, isan'andro isan'andro toute la journée. Raha zay olona intelligent ohatrareo dia lasa adala amizany e! Lasa adala zay amizany. Nefa dia ah iny conducteur ah ina moa zany métro iny conducteur iny. Ah ambanina satria titre zany le conducteur zay na ataontsika hoe conducteur ny métro rehetra ao Paris e! Na contrôleur na métro e! Iny ina moa zany misy hiran'i Gainsbourg mihitsy ozy milaza amin'iny hoe des petits trous, toujours des petits trous. Hein, fantatrareo zay hira zay a. Zavatra ataon'le inona moa zany, Je suis le poissonneur de Lila, zay ny titre an'le hiran'i Gainsbourg a. De misava billet n'olona isan'andro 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 isan'andro, zay no mba ataonao. De inona ny hampivelatra ny sainao am'zany? De tsy leo ve anao? En plus ny contrôleur any anaty métro de any ambany tany any foana isan'andro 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 isan'andro. Mba lasa adala zany fa hoe iny contrôleur iny, contrôleur zany iny, oh milay be fa contrôleur iny. Fa hoe le bandy re, iny ange serveur ange ny asan'iny e. Ka azavaiko le serveur. Ny serveur zany tompoko a, raha ohatra aty Suisse fotsiny a, na serveur na tena inona moa zany restaurant kely ara, de tsy maintsy farafaharatsiny mahay langue anakiroa, mahay ny teny frantsay a, de faharoa teny anglisy, na mahay miteny allemand fa faharoa teny anglisy. Zay aloha de efa mahasamihafa anazy amle conducteur. Misy koa ara conducteur na train voyageur e, conducteur na train marchandise e, am firy maraina, amin'ny firy e, enao rery ny anatin'iny de lasa tonga ary le train de hoentina miverina ary. De inona zany aloha ny épanouissement am'zany, inona le ilana le capacité, angambany inona moa zany force psychologique angambany, na capacité corporelle, tsy haiko inona ilana an'izay a, fa raha ny ataontsika hoe conducteur fotsiny no oharina amin'ny serveur de verezin'ny serveur lavitra be. Mahay langue anakiroa za teo farafaharatsiny, de manao mise en place. Manao mise en place io nge ry zareo ka tsy ohatran'ny ery amin'ny serveur ery Antsapanana e, zay mahatonga anareo manambany be, fa mise en place zany a de arak inona moa zany tena a millimetré zany mise en place zany a, ny couvert zany, de fantatrao hoe inona ny menu androany a, inona sakafo androany a, raha ohatra entrecôte io a de tsy maintsy mampiasa antsy hafa, Raha ohatra ka poisson io dia hafa ny antsy ampiasaina, raha misy entrée io dia hafa io, raha misy lasopy ny entrée, salade ny entrée, samy hafa daholo ny fourchette ampiasaina amin'izany. Miasa daholo ny sain'ny serveur amin'izany. Mila fantatra zany zavatra zany fa tsisy ataotao fahatany. Ny olona ohatra zao ohatra hoe mihinana paty, mihinana paty heverintsika fa ohatra any Madagascar hoe alaina le sotro de atao ohatr'izao amin'ny fourchette iny. Manala baraka zany, tanavo be zany hoe alaina le sotro de alaina le paty de ahodikodina amin'ny fourchette ohatr'izao. Fa rehefa paty zany a, mise en place de fourchette à droite, fourchette anankiray à droite, tsy mila antsy. Ah. Zany mila zavatra hainao fa tsy ataotao fahatany io mise en place rehetrretra mipetraka eo. Ah. De ankoatran'ny inona moa zany ny zavatra ny amin'ny mise en place zany ny vera. Ny vera ampiasainao a, hafa ny vera ao, hafa ny vera inona moa zany ny vin rouge na vin rouge Bordeaux ny ampiasaina, hafa ny vin rouge amina Bourgogne ny ampiasaina, hafa ny inona moa zany ny vera vin raha ohatra ka inona moa zany vin d'Alsace ny alefa ao, ny vin d'Alsace mampiasa Romer, Romer anaran'ilay vera. Dia na ny aperitif fotsiny karazana vera isan-karazany, verana grappa, verana martini hafa, verana aperol spritz hafa, samy hafa daholo io vera io, tsy maintsy coco ianao zany manao serveur vao mahafantatra an'izany zavatra izany. Ankoatran'izany, indrindra indrindra dia ny fahafantarana ny divay. Eo zany angamba aloha amin'ny hoe restaurant ngeza be dia misy sommelier tena mahay mihitsy hoe izao, fa na serveur amina boui-boui Dia mila mahavoafehy ny divay. Divay farafaharatsiny ny divay fantatra ohatrany hoe hoe amin'ny any amin'ny région any France zany dia hoe iny région bordelaise ina daholo ny any any Saint-Emilion périphérique ina moa zany Lalande Pomerol entre deux mers ny vers du sud-ouest Châteauneuf-du-Pape fantatra tsy maintsy fantatrao zany rehetra zany nefa serveur aty ianao. Tsy maintsy fantatrao zany zany hoe inona daholo ny vin bourgogne amin'ny blanc rehetra rehetra. Raha ohatra ka hoe restaurant kely na bar kely a dia aty dia tsy maintsy fantatrao koa hoe hoe ny aty Suisse hoe inona daholo ny région. Raha ohatra any Valais dia fantatrao zany hoe inona ny vin blanc malaza dia hoe fendant ny any a, dia avy eo miresaka Dole ianao, miresaka inona zany. Raha ohatra gris dia hoe pinot noir de Neuchâtel any amin'ny région francophone fotsiny zany. Fa avy eo aty amin'ny région alémanique mbola hafa koa ny fandehan'ny divay ein! Dia tsy maintsy fantatrao ve vin italien hoe hoe primitivo, inona moa zany ny Rioja espagnol, ny Zweigelt any Allemagne. Mila fantatrao daholo zany, na tsy sommelier ianao a, tsy maintsy fantatrao ny région vin. Zany zao dia efa mila coco be zany mba fantatra ny rehetra zany. Ankoatra ny inona moa zany ny divay a. Dia io zavatra servevanao io, ohatra hoe mitondra carte ianao amin'ny client, dia anontanian'ny client fa inona kay ity? Inona kay ny dikan'izany? Inona kay ity le hoe bouillabaisse? Na inona inona kay ity le le spécialité du chef ity? Dia ianao hoa pour ne pas avoir l'air con na inona moa zany maha professionnel anao hoa dia fantatrao daholo ny recette-ny zavatra rehetra ao anatin'io carte io. Fantatra daholo izany, tsy maintsy fantatrao izany raha serveur tena professionnel ianao. Sady d'ailleurs alohan'ny service rehetrretra, amin'ny 12 ny misokatra ny restaurant, alohan'ny service amin'ny 11 alohan'ny sakafo dia manao briefing miaraka amin'ny cuisinier, manao briefing miaraka amin'ny cuisinier ny serveur rehetrretra. Dia ny cuisinier manazava hoe ity spécialité androany ity a, dia zao nanaovana azy, sauce-ny zao ity a, dia zao nanaovana azy hoe tsy haiko hoe glacé-ny ity na zao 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 zao, tsy maintsy ampiasain'ny serveur atidoha zany rehetra zany hoe ahoana ity recette-n'ny cuisinier ity. Dia avy eo a, le rehefa apetraka eo le le inona moa zany le sakafo dia tsy maintsy misy fanazavana koa mikasika ilay izy hoe zao. Satria le client hoe, oh zay mba tsy hanandrana an'ity zavatra ity fa inona moa ity, dia ahoana fomba filàna azy, zao zao zao, dia anjaran'ny serveur. Zay zany an tokony ho izy. Dia rehefa serveur koa aloha dia tsy maintsy mahafantatra ny feeling local. Raha ohatra zao aty Suisse aty an, dia tenin'ny olona hoe un renversé s'il vous plait. Dia anao zany gaga anao raha. Iny ianao an, client iray, client roa an, ny olona lagy aminao satria tsy fantatrao ny dikan'ny renversé an, dia iny ianao dia efa voaroaka ianao zay. Satria renversé zany café au lait, fa amin'ny Suisse romande dia renversé filazana azy. Na misy zavatra local ataontsika hoe crodino, crodino zany tsy fantatrao inona zany crodino zany. Satria zay le bitter, bitter amer aty amer aty Suisse allemande de zay ny fitenin'le olona anazy de zay ny ampiasainy aminao. Raha ohatra any amin'ny Suisse romande de mandeha ny terme madinika ohatran'ny hoe une mousse s'il vous plait, mousse zany labiera. De. Ankoatr'izay, tsy maintsy fantatrao koa ny zavatra commandena, ohatra hoe labiera zany fotsiny an, tsy maintsy fantatrao hoe raha miteny izy hoe ein Bier bitte, tsy miteny, raha miteny bière izy dia tsy fantatrao hoe labiera kely ve zany, 2,5 centilitres ve, decilitres ve zany sa 3 decilitres sa 5, dia tsy maintsy manontany ianao, na izy tonga dia miteny aminao hoe Örgötli. Mety tsy fantatra ny any Allemagne zao zany Örgötli zany. Örgötli zany a le labiera kely a 2,5 décilitres, de miteny izy hoe Rogeli de 3 décilitres zay, na miteny izy hoe hitanao inona moa zany, mangetaheta be anao de Humpen, ohatr'izany le izy, na ny tena mahazatra ny olona de hoe eine Stange bitte, eine Stange. Stange zany karaha hoe tige, fa Stange zany de verre de bière zany. Raha miteny olona bitte eine Stange, eine Stange bitte, de raha ohatra tsy fantatra hoe inona ny dikan'ny Stange zany, de indroa intelo fotsiny anao de voaroaka zay le izy. De avy eo a misy zavatra spécialité locale ohatrany hoe café Lutz Luzerne na café Fertig, de any Suisse rehetrarehetra alémanique indrindrindra de misotro ny olona ny café Lutz na café Fertig. Café Fertig zany a dia vongana tsiramamy a de asiana café a, de efa misy rano fanaovana an'izy, rano mafana fanaovana ny café Lutz, efa machine mihitsy am'izao fotoana zao, efa machine mihitsy, de asiana inona moa zany, tsivatsika io a, inona filazany zany tsivatsika, alcool fort, alcool fort. De misy ao ny Krauter Schrütter amboarina bozaka.